Mahalo miarabana reo rehetrarehetra ny atokantrano andray a, eto amin'ny fahita lavitry ny kolo na aiza tany misy anao dia sitrahana manokana anao ary irariana ny soa. Atao anatin'ny fandarana confession indray isika amin'ity andro anao ity, tahaka ny fanao isam-bolana dia hitondranay olona ray indray nareo hoezahana ampahalalana sy ampahafantarinareo a, atao anatin'ny fandarana. Amin'ity andro anao ity nalaza tany anatin'ny tambazotra tserasera tany a ny filma Victoire Rasoamanarivo dia hoezahanay ampahalalananareo ilay olona ao ambadiky ny kamera tsy le ohatra nahita zany fa le ao ambadika ao mihitsiny a no ezahana ampahalalana anareo. Anisany nampitombo ny ambaindaympanahan'ny olona tsirairay mantsy a izay filma izay. Tandresabe nanontany hoe ohatrany ahoana ity filma ity, anahatahaka tanteraka any fiainan'ny Victoire Rasoamanarivo ve izany filma izany? Tao kosa nefa ny tonga dia nanome toky fa ho tsara izany filma izany. Ho fantarintsika tao anatin'ny fandarana nefa ny mombamomba n'izay filma izay, mombamomba n'ilay mpanatontosa sy ilay mpamokatra n'ilay a horonantsary Victoire Rasoamanarivo. Hatramin'ny farany ary ny anarahanao ity fandarana ity dia ho fantatrao izany rehetrarehetra izany. Manantena anao izahay hiaraka aminay a atao anatin'ny fandarana confession eto amin'ny Cool TV hatrany no anarahana izany. Zandi. Ny ary araka ny efa hitantsika teo an tany am-piandohana dia aty amin'ny mampionina rary lanto isika amin'ity andro anao ity, matetika izay any ambadiky ny kamera fona no hitantsika hoe ireo izy fanalaina sary a, fa tamin'ity indray mitoraka teraka nefa nambarako anareo tany am-piandohana dia ry zareo any ambadika any mihitsy ilay tsy dia hitatsinareo matetika no ezahana ampahalalana sy ampahafantarinareo tanatao fandarana confession amin'ity andro anao ity. Vao maraina izay dia efa tonga tetỳ aminareo moa fa tena ilana tsiny manelingelona amin'ny andro vao maraina, saingy izay le asa tsy maintsy ho fo maraina dia tonga tetỳ izahay mbola teo ampandriana tokoa izy no hitantsika rehetrarehetra tany an-tokantrano tany a dia izao a atao tranon'zareo a amin'itya fandarana ity. Maromaro ny toerana mbola ho aleh a sy hozahana atao anatin'ny fandarana, na izany nazany dia efa manasanao sady izahay hiatrika izany hatramin'ny farany a satria dia manodidididina ny adinyray eo eo ny fandarantsika atao anatin'itya confession ity. Mankasitraka anao nanakivahiny atao anatin'ny fandarana. Eny afatra dia efa miarabanao koa ohatra maraindraina aty aminay a, tonga maraindraina isaorina fanaombote azy biary dia tonga maraina foana nareo raikitra aty aminareo aty a fombany aty aminay io tena nananay maromaro io. Dia efa miarabatsia rehetra mpijery fandarana confession
androna rafa tazara hoe izy mampionina fa mbola tany ambatimbadika tany foana. Dia satria mihina maraina ho ny tsiravanofo intolo a dia hiaro isakafo maraina isika raha tratranay ho mpisakafoninareo amin'izao a dia mirarainareo izay azo tomana dia araka ijeranyity fandarana ity. Dia reto ny vonina afatra manasanao mandroso aza miafahafa. Zay teto vao miafahafa zay kristianna tsy mba mandafa amin'izany izany. Dia kafe sa dite sa misy ronono daholo za fa misikotra fe fa tsy maintsy na ho ary fotsifotsy tsara hita ho zay manasa da era omana tia ny kaiky andramo iza nanao an'ity mama be ay mbola ho hitantsika eo ihany zay a iresaka amintsika atao anatao fandarana izy rehefeo fa miarahinana aloha e. Mankasiraka anao hatrany tsy misaraka ny vata fahita lavitry ny kolo a efa niaraka teto isika hatrany ampiandohany ity fandarana ity a dia iresaka momba an'izay a manodidididina zay momba tanteraka any mampionina isika tsy mampaninana anao to dia tonongo fotsiny hoe mampionina fa tsy ny anaranao feno a tsy man ay mety be amiko izany dia ohatrany ahoana izany mampionina izany amin'ny resaka fiainany tokantrano satria araka ny hitanay sy nambaranao a taty ambadiky ny kamera izany fa ho ampahalalantsika anareo rehetrarehetra ny tokantrano ihany koa dia efa sarabady raha lehilahy a dia hoe ohatrany ahoana amin'izay izany fiainana taoriana amin'izay hoe ny sarabady izay. Mampionina olona lehibe teto Tanjombato nanambady vita soratra vita mariazy vita rehetrarehetra nanamananjanakaray fa noho ny fiainana moa zany dia tsy tafarelalana tsony zay sy ny mamany zanako dia izy koa efa mana ny fiainany dia za koa miezaka manangana ny fiainako fa ny zaza no jerena tsara mihitsy ny zaza zay mahasoa anazy. Dia ianao hitanay teo satria mahay amin'ny anarandraisiny zanaka raha vao mahay ny famantarany azo fijalenina tsy dia katôlika izay ilay olombelona efa presana ahoana vizavian'ny fiangonana izany hoe lehilahy misarabady izany lizy loha raha ny tena marina amin'ny eglizy katôlika ny sakramenta tsy mety ravana mihitsiny izay mihitsy izay ny hoe sakramenta zany fa rehefa tojo amin'ilay hoe izay moa lalam-piainana dia natao ihany alanenina fa izay no izy dia entina mbavaka dia fifonana foana isan'andro san'andro zao. Dia ahoana izany ny fiainanao taty aoriany nanambady ianao? Mbola tsy manambady aka mbola tsy manambady a mbola tokantena mijery zanako dia manao izay mampandeha ny asako aloha zao. Dia ahoana izany nandimby ny asandra vehivavy izany tao anatin'ilay tokantrano? Mandimby ny asany aminah ve ko aminandray ve mandimbo ny asany efa nisy kely ihany teo sarotra mandainga nisy kely zay moa ilay confession efa nisy kely ihany teo nanandimbinimbo ny asany dia vita mindalana eo indray manaraka. Dia rehefa tao anatin'izay ianao izany sady lehilahy no vehivavy a tatao anatin'ny tokantrano tsy nanavao be ve izay? Nandritry ny dimy taona dimy taona taona tokantrano ohatrany efa efa zatra misy mpikarakara misy mpanamboatra ny fiainana misy olona manara-maso akaiky ny fiainanao manoranao raha misy fifalavona kely taorina an'izay somary mikorotana fatsafenina mikorotana satria lasa mianana lasa miaina fiainana vaovao indray zany ianao avy eo dia toy ny efa tsy maintsy satria olombelona miaina tambonin'ny tany tsy maintsy miaina amin'ny fiainana dia mitady vaholana amin'ilay fiainana dia miezaka ny mandroso foana dia ny zatra dia amin'izao indray a lasa tady tsy ho zatra ho kopola indray izay indray ilay olana indray zao lasa ohatra ny zatra n'ilay tokatokana teny dia lasa mijaly efa avy miaraka amiko hoe ianao lasa ohatrany tsy miraraha lasa ohatrany hoe tsisy anaza any ao fiainanao lasa misy méfiance be ve amin'ny olona teoriana hoe any zay ndrahoatra zao ihany zay ndrahoatra zao ihany izay aloha mipetraka e mipetraka fa araka ny teneniko amin'ilay olona zay miaraka tamiko hoe rassure kely zaho a fa azavaiko anazy fotsotr'zao lalana ny diaviko fa mba rassure a hoe tena eo ianao dia tena olona mendriky na metrahako an'ilay fitiavana ianao
akapotsika niny satria fiainana andalo fiainana tsy maintsy lalovana ary fiainana tsy maintsy sedrena ihany koa izay fa eo nivondraraha indray hitanay teo zao ianao hoe ay mikarakara ny tenany izy a manasa ny kirarony izy a iza zany mahandro famina sa lasa miverina ty amin'ny ray aman-drenindray hoe aha tsy vity ty tsy poinsy ty revy ty nitsoary ivirinao kely zay ny natato anatin'ny tokantrano taloha amin'ny fanambadiana de tatao aminay tsy de manisy mpiasa zany mihitsy hatramin'izay fa zay no nyzarina rehetrarehetra tamin'ny raharaha rehetrarehetrarehetrarehetrarehetrarehetra hatramin'ny kely indrindra hatramin'nylehibe indrindra de nyzarina ary ny fandiny zay tatao an-trano hoe rehefa ariva di anina mahandro sakafo avy mianatra de mamonjy an'le fandrahoana sakafo ariva tamin'izany tsy izany zany hoe mpanasana ny lamba fa rehefa sabotsy alahady de izay ankizy ihany a no mifandimby amin'ny basinnay de samy manasa ny lambana tiako tenenina hoe raha za manokana zany a za mahay raharaha rehetrarehetra mahay mahandro a mahay mipasoka mahay manasa vilia mahay rehetrarehetra fa nanambady a de ohatrany hoe tsy nanao raharaha tsony fa lasa nytady vola lasa nyfantoka tany am'le famelomana vady a zany de tany am'le fitadiavam-bola de tsy nanao raharaha de verina taty amin'le tokantrano taloha indray avy eo ale célibatera indray zao de lasa tsy mitovy ny talohatsiny kosa aloha hoe lasotra ny somary hoe ty ataoko ty tsy ataoko zay fa lasotra zay fa satria sahirana nle sady mitady vola ve no miasa n natonga an'izay sa hoe le mamola tena fanodroany indray ny lasa hafahafa tsy aiko eo am'le misy asa moa le mamolaka fanodroany ray fa sarosarotra raha ohatra indray ary hitodiantsika ny hoe zaza ohatrany ahoana indray fandaram-potoananao mijery ny zanakao ao anatiny miara-mipetraka nareo ami'ny rahalahy mianaka izany mamanka araky ny lazain'ny mpitsara moa zany de hoe ny zaza mipetraka any amin'nyreniny fa manana lalana amangy anazy a rehefa weekend afaka mankaty amiko ny zaza rehefa weekend tianay no anarany fa rehefa vakansa ny mpianatra de afaka makaty amiko ny zaza fa tsy afaka elingelenyko mihitsiny tianay mandritra ny fotoana fianarana satria raha zay ozy no miseo de fandikan-dalàna de manaja an'izay zany de zany hoe miandry grande vakansa zany ianao fa mahita ny zanakao grande vakansa na weekend de ohatrany ahona indray le relation père et fils zany tiako fantatra hoe le ray sy le zanaka zay zay toko hoe zay mitsamona tena mifakahazo be tena mifakahazo be izy tsy mafoy anazy za tsy mafoy anazy tena mifakahazo be moa tiako apetraka ihany koa zay na tena hoe nysaraka ary zay a zay tsy mifandrafy zay aloha ny tsara tena mifakahazo resaka tsara zay rehefa tokony iresaka enver ny ray aman-dreny ihany koa efa nyray sy nohatra ny zanaka izy koa nyraisiko ohatra ny ray aman-drena de za sy ny ray aman-drenina tena mifakahazo tsara fakahazo tsara tsisy olana mihitsy zany hoe ianao zany afaka miresaka amin'nyzanakao ihany eny amin'ny fotoana eny de isaky niny ianao mba hoe nda hoe hiaraka ivoaka kely sady miandra zay weekend zay am'izao zao vakansa de rehefa mandeha tournage ohatra de hoetiko izy matetika izy zao ny hoetiko foana de voaina kely zao no nampanaovako modèle photo fa mpianaka vina ohatra ny ahoana ianao zany ray mpianaka viana saloa nao zany hoe dady zany ianao ray mpianaka viana ti zaza ti zaza manao ny andraikitra rehetra zaza ti zaza fionzanaka nabavy atao anatin'ity tokotaninay ity de anisany zavatra mahafaly ana amina lao androzareo reo mafinahitranao ohatra avy miasany a de makao ao amin'ny sombra andrareo de milala aloha kely andrareo olo za vao mandeha matory zavatra ohatrany zany de za koa zany efa masika tsy hoe masika ahoana fa entitra mi'ny fotoana tokony ametrahako an'izay hoe za nge dady tompona andraikitra mizanako satria raha miboriko reo arinao de mahatsiaro tsy navitan'ny asa koa mahatsiaro tsy mipetraka tamin'ny maray mpianakaviana ana zany inona ny tena nahatonga anao sy nasarika anao hoe andehanao filma ay ny fendohana iny de zao arak'le fandraisana teo hoe nisy le fisarahana de teo aloha zany aloha nytraindraina kely teo de nanao anina nanao resaka mister mister de deuxième dauphin tamin'izay
tenisa chance maromaro monjery teo zany tonga ny serialiste teo dia nisa mba foantso ny tena tamizany hoe mba tonga avy aty aminay a manao zao misy pub a any amin'ny raiky ohatra raika dia tao amin'ny Novocom nanovana pub maromaro reo dia tafaran'izay indray a nanao castine indray Et là, c'est un casting André, il faut que tu aies un casting à côté, tu aies un nom de un film. Acteur, c'est un film. Et quand tu as un film, tu as un film. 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 Tu karazana orona tsara sy le hoe réalisenao an'ilay orona tsara fa ohatrany ahoana indray ny ainanao nandritry n'le hoe tia acteur mihitsiny milalao ny zavatra ny soratan'olona zany io moatra ny zavatra rehetra ihany e misy fanombohany foana dia fa manomboka tsy maintsy vahoabahotra aloha ianao fa rehefa rode tsara ianao anatin'ilay izy tafiditra tsara ianao dia mandeha ho azy ilay izy zaho koa somary manana fisainan'izay hoe matoa tongeto dia mafy a zany dia ataoko ty satria nisany sakana ho an'ny olona tsy mampandroso ny hafa vao mahita olona ohatra hoe fa lasa lavitra noho izy dia tena tsy sa manao zavatra ntsony ilaina manaja ny olona efa lehibe noho anao ilaina manaja ny olona efa lasa lavitra noho anao fa tsy midiky zany hoe tsy afaka mazavatra ntsony koa ianao Iza ny point de repère anao hoe teto ny tebika ny angano raha mijery andreo mpilalao sarimihetsika efa kalaza eto Madagasikara ireo isika tsara mampatsiaha fa izahay any teto amin'ny kolo any tato anatiny fahadarana convention ihany koa dia efa ndresaka tamina mpanao mpilalao sarimihetsika anankiray a ipastera koa batanina manokana ho anazy satria efa niaran'ny lalao a nanodina an'ity fandarana ity confession ity izahay tamin'izany fotoana izany raha ohatra tsika zany mijery anao dia hoe izy amin'ireo no mba mahafinaritra anao e hoe ty a tiako a dia noho ity a dia afaka manao ohatra izao a ny nahafinaritra anay ry zany hoe natonga nate hiditra amin'ny sarimihetsika malagasy a za aloha tena mpakafiratsao raha tsao raha izy tena tiako tena tiako a dia ty a namako ty fa tiako tiako kokoa le sonlary alexa lexa tiako tiako ny sodacteur any lexa mpinamana be zay amin'raha lava tsy maminatra anay miteny an'izay satria rehefa tsara dia tsara e dia raha vizaviandreo anao andaotsika amin'ny menoty amin'izao ianao zao acteur raha ray amin'ny folo de firy no menao anao tsara tena kely tsika raha izavy ny tsarany tenako alonga mba ny olona nahita no tsara zao hoe inona mbola mampiambavakavaka anao ary raha ohatra hoe anatina orona tsara anankiray isika inona ny mahazatra anao kokoa milalao ray mpianakaviana sa hoe anao inona sa hitanay mantsy ny mbola hojerentsika ny tokantrano any ihany ko ireo film ny apahany fa tsy izy rehetra tamin'ny orona tsara lalaovinao inona ny manavanana anao kokoa somary tiako kokoa mampalaizana kokoa zany ny manao rôle roa mifanipaka zany hoe na za manao somary botiboty be a na za somary tena malefaka be zay ny tianao kokoa ireo any tena tafiditra tsara tena raha ohatra ianao tsy mpilalao sarimihetsika ny tsy modely photo dia nanao iny mpanao baolina baolinna ka foty mpanao foty na ny siatra tamin'nyresaka tourisme dia tsy any samy tsisy nataonao zany reo anankiroa reo e raha tantaraina kely momba ny foty a anisan'ny efa saika mba lasalasa lavitra kely ihany tamina foty satria saika anao odiaina ohatra zany fa saika anao odiaina mihitsiny a fa vakabaka dia ozy ny ray aman-dreny hoe misafidy na anao foty na anao fianarana tena atao dia safidy tsisy hoe cinquante cinquante safidy io fa na tao dia fota na tonga dia fianarana dia ny tena mony etrehitra hoe fianarana zany raha eto Madagasikara mbola mahatafita kokoa nefa atao ambadika izay a misy tamboho zay atao ambadika ato dia atsipy aminah manao ambadika ao le godasy dia mivoaka tsy mitondra godasy mivoaka ny trano dia mandeha mandaka baolina ihany aloha fa tsy mitovany taloha hoe mikotrana foana fa nangalangalatra zany sisa
Ye, aza tao tsara mintsy an, ny mampivady resaka horonantsary sy ny tourisme. Raha ohatra hoe anao an'izay ianao, inona ny antony sy nanatanterahanao an'izay? Ohatra hoe nanao documentaire fa tsy nilalao horonantsary. Hoe andehananao film fa naninona raha natao hoe documentaire Madagasikara ohatra. Marina mitsiny zay satria raha tourisme mahita toerana maro, mahita karazana zavatra maro, mahita zavatra vaovao foana, mety ampahafantarina ny olona. Fa mety hoe safidiko mihitsy angamba an'le hoe aleo manao cinéma. Inona ny itiavanao an'izay? Araka le teniko teo, tsy mamenatra anahy miteny an'ity hoe voataiza be taona tena malokila. Tena mpijery malokila, tena voataiza tao mihitsiny. Hatramin'izao tsika miteny zao raha zanakanabavoko reo rehefa midongodongo dia zay hijery ratsao, zay hijery ratsao, dia raha tsy mandeha ratsao io tsy milamina ry zareo. Zay zany vaovao pirofinao ary vitanao no miteny an'le izy amiko hoe malokila zany film point de départ anareo. Anisany. Inona ny nafinaritra tao anatin'ireny malokila ireny? Fomba filalao an'le olona ve zany réalisation an'le film? Raha mijery ny hoe côté technique tsika, raha tamin'ireny fotoana ireny aloha raha hoe ireny réalisation anisany hoe zavatra tsara. Ary tafapetraka amin'ny le sehatra ambony ry zareo raha tamin'ireny fotoana ireny. Anisany nanana mpilalao, anisany nanana comédien tsara ry zareo, tena tsara ary tena mipetraka. Ary natazona an'le personnalité any hoe tia de ti. Fa ianao zao efa ao anatin'izay tontolo famoronana ny sarimihetsika izay satria sady manoratra ianao a, no efa nilalao ianao a, no mamokatra ihany koa, dia manina afaka ovana ve izay endrika izay? Satria tsy haiko a aminah zay hoe matetika isika dia variana teo marimara dia niditra ny niditra ny malokila rehaveo dia lasa fiainam-pitiavana be dia raha tsy mifampikitakita ao anatin'ny filma ny malagasy dia tsy afaka miova amin'iny tontolo iny mihitsy ve isika na le nahantra kely dia nanankarena? Tsy haiko e. Iny moa le raha ho an'ny mpanoratra manokana dia samy manana manavanana anazy ny mpanoratra. Hoe ity mpanoratra ity avanina kokoa mitantara zavatra ohatran'izao, dia ity mpanoratra ity avanina kokoa mitantara zavatra ohatr'izao. Ny azo raha ny anahy manokana za tsy dia tia milona be loatra amin'le hoe le hoe mifankatia dia nysaraka dia avy eo miverina mifankatia indray. Ohatrany tsy dia zay loatra ny fomba fanoratako raha zany, fa za mitady zavatra kely zay mbola tsy dia fanondro zareo. Anisan'ny mety hoe profondzany hoe aleoko hoe réalise film victoire ohatra. Mbola ho resahantsika zay rehefa eo hiakatra ny andohalo eny tsika hifampiresaka zay satria dia eno ny toerana anankiray tena ahitana an'izay a Victoire Soamanarivo izay. Fa misendy kely vetivety fotsiny isika rehetrarehetra ny atokantrano loha hijery apahany kely amin'ireo a horonantsary a efa nilalaovina. Tohatry ny hafahafa be ty rininika. Zavatra efa tsara be ny fidinao anao mbola minena iny io ihany. Tohatry ny akanjo mampidrivotra reto rine ny hafahafa be fa aloha reny anika. Tena manao fijery hafahafa mihitsy la de le farafafy ny ravelo a. Tena araka ny rainko io ngamba. Fa misy inona patron? Tena mahalalalala zavatra iny. Neny! Ary le tany omena ny bimirila hoana, le omena ny masina, le ny teneny daty.
Kingana be matonga dia friapria. Lapanana. Nenay masina tsy mba miroro izany. Masina tsy miroro mety. Botolov izany. Tonga dia palpitaka mihitsy ve rangany. Tikolitiny sy pakely. Farina meva izany dia dinina le olona tetavina. Ny amesa kely an'ady. Bravo meva. Bravo. Je ne sais pas si tu es un peu plus grand. Je ne sais pas si tu es un peu plus grand. Je ne sais pas si tu es un peu plus grand. Je ne sais pas si tu es un peu Vavoto koko ngay io mon père. Ah, tsy manaka izao mihitsy aka. Maso solomaso. Atile miaka te. Ataovy meto na tata. Ke ti fotsiny tsotra velatsy neva lela na eva vaily tranga mihitsy le. Fangamo tsy fofolamy le valdoro ny zavatra ka. Vasio, bizo kile. Tia! Tia! Le tsine tena de mantela. Apesao amin'izay ma matavitana ny lahy. Inona le timba finana koa? Tia mana. Só devo matar esse doutora. Chica, e faz o feito a bonança, Zé. Orga foi fena aí, né? Fapta de mana fara no tono esse mas, né? E Isa. Isa aí ni extrai a negrai na ratsikia, niaraka, tamtia, fandara na iti. Azo não ambaram na ive, ucha kuchu na oni in tatarin. Sachi de sumnyan ni ratsikia antaza na teo. Ya, araka ni tatsikia teo, ha? Tatarana ulla pretanan. Penaman, fatra, fanusia betina tista fa wotra ni anak rai, tinu pusin le nama fatra tamnas, bahasa unda liarina, sefan fian le tanan, ti fitam pi maswan rumitunu makaniam ni tadla, makawudi, dasuman le fananan. Sabatra ohatra an'izay sabatra izy. Ny amin'ny fandaniko voalohany amin'ny resaka io an dia hitanao amin'ny filma ohatra ireny anisany hoe mitaiza. Mitaiza ny olombelona ihany koa isika amin'ny alalan'ny sary an sy ny feo hitan'ny olona any an-tokantrano any. Nareo ve amin'ireny manao an'ireny filma ireny tsy mieritreritra an'izay? Hoe teny mety hanimba ny imagen'ny dady be sy ny dady lahy ao anatin'ny kolontsaina malagasy. Sara fipetraka be le fanontaniny hafatra. Normal. Eo mpanoratana dia efa mila fantatry ny mpanoratra foana. Ny intentionnao zany mila hoe ty zavatra ity a ho an'ny rehetra tokony ho tian'ny olona rehetra fa tsy hoe isy karazan'olona ankala ny filmanao dia anaty fa enao manoratra dia efa mila mijery hoe ty texte ity a
mety na fotoana ny saranganolona ohatra an'izao fa aloha isorana ty dialogue ty a aloha fa nefa mety na fotoana ny olona ohatra an'izao de eo no mivoaka ala izy hoe zavatra mety amin'ny olonrehetra tsy mana fotoana ny olona rehetrarehetra fa de ianao no nanorisa an'iny mihitsy ya mampionona nanao an'iny de ohatrany ahoana indray no namoronana an'iny ary aiza zany ny angan'la aingam-panafa namanatanteraka sarimihetsika anankiray ny aloha eo ampandriana ny tena manany hevitra be eo daholo ny any fahaizako rehetrarehetra eo daholy de za koa tia mijery film be ny am'izao ohatrany hoe efa asa mihitsy le mijery film fa tsy fialamboly raha isika ohatrany teny hoe fa asa mihitsy le mijery film zany am'izao de misy zavatra kely ny hoe tiako ny zavatra iny de tiako iny de ahoana fomba madiana an'iny no tiany vahoaka malagasy tsy hoe mandika fotsiny ah hoe avy mitsetraka isanina de nysoaty petsaka isanina de asiako olona misoaty be koa amin'ny filmako zay le izy fa misy zavatra raha isinao kely hoe na fiteny ary na sainina kely sekansa kely de iny de iny hitahitarinao de raha eo anivo ny kolotsaina malagasy no andeha sitsika teny kely amin'ny resaka filalaovana horona tsara sy ny fandroatana azy ianao ve miresaka amin'ny olona hafa rehefa hanoratra n'iny filma iny rehefa vita le izy hoe ity le filma vitako a de ifampiresahnao amin'ny olona hafa ve le izy hoe ndeha mba hijery ny hevitry ny olona mpanoratra hafa na hoe mpanao ny kolotsaina malagasy hafa satria itsika zao teo nisanyresaka dadidady iny a de nanontany olona hafa ve ianao somary miresaka kely tsambarateny fanoratako a fotoanan'izao fa confession ty nyana rehefa vita le asa de vita izy zay tsy manontany hevitra zany izay tsony a fa mandritra ny za mamola volana iny ao a no miresaka amin'ny karazan'olona de za tsy mitena hoe za manoatra filma fa tiako raha ohatra zao fanontaniako amin'ny fomba mety azahoako an'le hevitra any aminazy zany hoe manontany anazy a angaroniko mihitsy zany le any aminazy any alaiky hoe ahoana raha nozaotrotrorahanao zaozao de iny toa toetiko mody avy etrany ny hevitra iny a de efa tonga ampandriana indray a de hovaiko zay tokony hovainao fa rehefa vita ny any hoe ty boky vita de tena vita de realisena akoatra ny hoe victoire vita de tsy maintsy mbola netina tany andoalo de nitsarain'ny lehibe tena sianareo hoe mitombona tsara ve iny ihany ngamba ny boky hoe vita vao nisy fanitsiana kely misany kely vetivety ary sikany de averiny etiany tsara manamarika antsika ny atokantrano tsirairay avy any a fa taty hatranony mampionona mihitsy izahay no nanodina nyity fandarana ity a de nanananjary isika tsirairay avy tany atokantrano tany satria de miaraka amintsika eto ny mamany a iresadresaka momba azy hoe ohatriny ahoany zany mampionona zany tamin'ny fahazazany ohatriny ahoana fijeriny amin'ny mampionona atao anatin'ny filalaovany horona tsarimihetsika de fotoanany ary zao hifampiresantsika aminazy miarabanao de mankasitraka anao ihany ko ary sotranareo tompoko tonga eto atokantrano eny ohatrany ahoa zany mampionona zany tamin'ny fahazazany mampionona tamin'ny fahazazany de bandy kely mafinaritra bandy kely miroroa lela bandy kely be fitiavana mampionona zany a de tsy mba be tarainana be takalasy zany a fa zaza kely nafinaritra izy tamin'ny fahazazany amin'nyzanakao de zaza fahafiry moa ma zaza faefatra faefatra de ohatriny ahoana izy rehefa le hoe sendrakizy be dongo be rehefa miara-milalao amin'ny akizy mba akizy maherisetra izy tsy tena maherisetra ary izy koa tsy tena hoe bebe dongo zany fa izy miantaanta zazakely miantaanta na ihany izy nandritra n'izy ny anatra nahay izy nahay izy tamin'ny anatra tianao ve izy tatỳ aoriana rehefa nanao ny filma io sa hoe ny zavatra nieritreretinareo raha aman-dreny hoe aha la ohatra zao mampionona no atao a izy moa zany a de niakatra nianatra teny mbaratonga ambony teny akatso a nanao sociologie a ary nahazo ny lisansa tamin'izany izy de nanao stage tany amin'ny fiarahamonina tany izy a de nieritreretiny hoe mpandinika amin'ny fiarahamonina izy zany ny zavatra nataony d
de tany mpandiniana fiarahamonina tany izy be dia be tamina no stazy ny zavatra hitany tany dia tany ngamba ny nainganny aingam-panany hoe anoratra izy taty ariana fa tsy tao anatin'ny programma hoe fa hoe mamitady asa tany reny ONG reny izy satria mampandinika fiarahamonina anazy fa niova nefa ny taty ariana lasa nanoratra dia nanoratra nanao film to dia nanaiky ve ianao sa hoe mbola nisy hoe aa aloloha manao an'izao ihany Ny fanindrina moa izany dia mba hoe ho tonga amin'ny ambonimbony ny ankizy moa ny safidiny ny ankizy koa nefa tsy azonao rarana fa izay ny safidiny izany taty ariana lasa mpanoratra tao izy dia ny hira moa misy hira efa nirany a ny izy koa miaraka amin'ny mpanakanto maromaro e ireo mpanakanto ireo maromaro ireo no zakirandri zao dia voaviana mihitsy ny ao izy zakirandri dia tena mpinamana be tafatory ety aminay ety mihitsy ny ary zakirandri rehefa mianatra mamorikira sy mihira ao izy ro mirahalahy kobatanina manokana ho an'ny zakirandri satria dia misy fotoana ny vahinianany a tato anatao fandaharantsika tato anatao fandaharana confession a dia mankasitraka trano zakiany dia ny karaha amin'ny ambony indrindra raha ohatra kosa ny hoe teo anatin'izay ohatrany ahoana ny fijerinao azy milalao sarometsika izy miraro sarimetika izany dia tsy araka ny eritreretina hoe izany ny fanindriana fa nitazominy tsara efa misy filma ny vitany moa hoe iza izay no no anina dia matotra izy teo mpanomanana an'ireo ekipa ny atrika an'ireo izany a dia ny zavatra fantatra hoe matoa izy nahazo an'izaty fila sarimihetsika mitantarany victoire ity sady nanoratra izy a no maromaro izy areo no niakatra teny amin'ny arsevekany Tananarivo teny a to amapolony a fa dia afaliana ny azo fa azony le izy dia matoa no meny zareo evekanazy ny fanaovana eo dia afa-po satria amaraharaham-piangonana azy tsy misy hoe tiany anina na tsy tiany anina fa zay tena nahafa-po anazy ny meny anazy raha ny fijerinao azy izy milalao mihitsiny mahay ve izy sa misy zavatra tokony mbola ho ahitsikely mandritra ny filalaovan'ny sarimihetsika ny fiainana moa fianarana foana fa fijeriko anazy efa voazony tsara le zavatra ataony a fa ny fanatsarana mian-dalana foana fa efa voazony tsara ny filalaovan'ny sarimihetsika tamin'ity moa izy zao dia tsy hita tao satria izy no mpamorona izy no nandritra ny ekipa dia afa-po tamin'ny fitantanany anazy sy ny torinazy nataony misy fotoana ve ianao efa mba nanatrika an'ireny fandonana an'ireny orona tsara izay ny lalaovany ireny tena nanatrika mihitsiny a tamin'ny fotoana nanaovany an'le iza ary tamin'ity victoire ity moa izany a za efa lehibe a dia isany nylalao an'io sarimihetsika io a tamin'ny mariazyny victoire tengely efa aminao ary ho firarintsoa ho an'ny mampionina amin'ireo asa rehetrarehetra izay andraiketan'ireo ho ao manokana izay reny mampionina dia miraro soa anazy a amin'ny fikirakirana amin'ny sarimihetsika malagasy a ary miraro soa koa mba hikatsaka hatrany a zay asoan'ny malagasy a sy ny momba ny malagasy rehetra dia ho tonga lavitra izy a amin'izao filalaovan'ny sarimihetsika izao a ary ty sarimihetsika izay karakarain'ity a dia mba hahitany ity Madagasikara sy ny havana rehetra izay any Andilam-bato any a ny fanindriko dia afantatra tsara ny tantaran'ny victoire Tantsaina ilay tantara de noirana fiainana feno fankataka victoire ilay vehivavy feno fitiavana iaina tamin'ny fiainam-bavaka
ni laitsy ni fidy nasintso victoire rasoa manarive rasoa manarive holo tsambatra vo fidy ni fiangonana rasoa manarive rasoa Tikina, lifi zalina. Te wam se atini fanam badin. Tini eftan yamali ni ratiano. Victoire. Refala sari moper. Ataoran'ny bande originale ny Victoire Somanarive iny tsara mampatsiahantsika aloha fa Victoire Somanarive dia natsangana teo amin'ny filaharan'ny olontsambatra tamin'ny taona 1980 sivanjato sy arivo izay nahatongavan'ny Papa Joan Paul faharoa teto Madagasikara no noentina nanasandratana azy teo amin'ny laharan'izay olontsambatra izay efa natsidika taminareo hatrany ampiandohan'ny fandaharana fa ny réalisateur n'ilay orona tsarimihetsika atao hoe Victoire Somanarive no vahintsika atao anatin'ny fandaharana confession amin'ity androany ity ka ety andohalo ety anoloanan'ny fasan'ny Victoire Somanarive mihitsy ny fampiresahantsika aminy mombamomba an'izay horonantsary izay ny katolika hita mampiona ny katolika somary sarotondrotin'izay indrindrandrindra mandidina andreo olomasina sy olotsambatra ireo ahoana ny fiaramiasa tamin'izareo rehefa mokatra nito filma ny Victoire Somanarive ito ie zavatra tena saropaty ary tena mahasarotiny ny ray aman-drenam-panahy atao amin'ny katolika ny makasikasika an'ireo olotsambatra sy olomasina katolika ireo noho izany tsy maintsy nisy fiaramiasa matotra sy entitra be tamin'ny mpandala ara-tantara atao amin'ny katolika sy ny mpandala ara-moraly atao amin'ny katolika dia nisy mpera anankiroa teo pere abdon nandinika ny ara-tantara dia nisy anareo izay nosoratako dia tsoriko eto fa indimy na vaozy na vo nahazo ny fahazahoan-dalana indimy inaviny nahitsy tao anatin'izay zavatra anankiray izay ny senario zany tsy maintsy hoe nahitsy hoe ty tsy manaraka n'ilay tantara ve sa hoe sendra mpivadiky ny finoan'ny olona ampisalasalan'ny olona inona ny antony nanovana an'la izy ny
ni ara-potoana aloha mipetrapetraka tsara daholy fa teo amin'ny resaka dialogue hoe eto kokoa zao kokoa no mety amin'ity sa tsy nyvam-potoana sy ny ara-pinoana zay ray a dia ny faharoa ny tsipelina somary nanany sarotra any satria nisy akotry maromaro no tsipinina atao ono a ianao zany niverina namaky boky mihitsy ve alohan'ny andratana an'la tantara dia inona nahataitaitra anao tao hoe andeha hanoratra tantara momba ny Victoire Rasoamanarivo a voalohany a za lehibe tao amin'ny fianarana katôlika tao amin'ny Masindahy Philippe Zakatanjombato kokoa zay mahita zay manarisika zay nariniandra tamiko tao anisany naverimberina tamiko foana zany tantarana Victoire zany tamin'izany mbola tsy nanatsiana hoe anao filma fa verimberina tao ampianarina foana hoe ohatra zao tantarana Victoire olo ohatra zao dia netiko mandra-pahalehibeako lay izy dia tafitra tamin'ny sehatra ny sarimihetsy amin'izay za dia tao an-tsaiko amin'izay hoe aleo foazy nyity tantara ity satria ny be dehibe na katolika efa tsy mahafantatra ny tena avy ny tantaran'lay izy akory faharoa manarak'izay a ny tanyny olona mpamaky boky amin'izao tena mihena be zay de marina fa ny tanyny olona tia mijery film sarimihetsika zany hoe sady mahita sara izy a no mandre feo lasa mitombo de ho za hoe atao amin'ity zany a ny mety kokoa anaovana ty mission ity mba ho tena hipaikany amin'ny olona be dehibe sy maro be ary avery koa ty zavatra ty hoe nanao partage tao amin'ny pazy a dia nisy nanontany tao hoe Victoire ve le lasa vehivavy vehivavy ka dia gaga bia hoe tena sofana tao zany ty film ity o a satria zany ary misy olona manontany hoe vavy salahy Victoire dia anisany hoe nafaly ana hoe mba nyrealisena le film avantaran'ny olona ny tantarany de tao anatin'izay fotoana izay satria nisy zany ny fiaraha-miasa tamin'ny fiangonana katôlika de nisy ihany ko ny famoronana avy aminao aonandray ny nanaovana ny castine ijerevana an'la olona hoe reto ny manatahaka an'la olombelona teo aloha ho an'zay azo sary zay nananana arsiva aratsara moa zany tony Victoire Rajika Renlervony dia ny zana olona miteny hoe manakaikaiky manakaikaiky andro zareo daholo nampanao castina mihitsiny zahay jiavo anareo olo reo nareo ao anaty maison de production rery veny nanao ny castina sa hoe niaraka tamin'ny archidiocese na Tananarivo ry zareo teto amin'ny archidiocese a dia nanaramaso ny resaka scénario averiko hoe mipetraka tsara vela izy ara-tantara mipetraka tsara velo izy a ara-moraly satria matoa moaka zavatra misy zavatra ho apita zany ao misy fanabiazana ho apita ao misy finoana mila kolokoloana ao misy finoana mila ampitomboana ihany koa ao dia rehefa navaly an'izay le scénario a dia teo izy dia nijanona fa namila anay nalalaka maison de prod a isafidy amin'izay olona hitazona an'le role principal amin'izay avy eo tsy nanny exigence zany izy hoe tsy maintsy ohatra ity ny olombelona mipotra eo tsy dia nitsatrotra tamin'izay izy fa teo amin'ny scénario zany aza ny tena hoe nyjerena manokana ahoana ary ny fateny anareo an'la olombelona indray anaky telo zay no kondoa zany hoe za moa zany tena nahayny tantara nahitan'la sary a fa nitadolona ihany anampy anahy hoe aizahoaiza le olona manakaiky anazy misy olona anaky telo a zay tomoko anarina eto a nefikely saleo laraha mahita orina evikely dia ny akoho tiako anontanina ny mampionina hoe afriana no nanodonana ny io sarimihetsy tsara manamarika antsika any atokantrano aloha fa nyfahavalombin'ny folo ny volana aogostra izao ny voaka any amin'ny toerana fijerena sarimihetsika ny sarimihetsika i Victoire Rasoamanarivo zany hoe nananjarotsika fa nandresaka tamin'ny mpamokatra sy mpanatontosa ny sarimihetsika Victoire Rasoamanarivo afriana no nanodonana niny io film ivoaka io zany hoe nanomboka tami ny tena hoe tournage a nanomboka tamin'ny volana avril avril mai juin juillet fa tapatapaky ny volana ty volantsatsika ity zay vao vita zay no nanodonana azy dia ahoana ny poste production zany amin'izany ao anatinytsika zao zay mijery an'ireo feo tsy de tomombana tsara
amin'izao fotoana izany efa raha ohatra isika manao salanisy dia manodidina ny firisanjato eo izany no efa vita tanteraka ao anatin'ilay filma. Efa madiva. Madiva angamba raha misy ao mety eo amin'ny dimy ambin'ny folo isanjato eo. Sisany tsy vita. Sisany tsy vita dia efa vonona anaty vilany. Ay kosa. Andeha hijery anankiray, endrika anankiray isika momba an'izay resaka filma izay aminao. Mavelona ve io filma io? Mavelona anao? Mavelona ny ankohona anao? Misy volamiditra ve ao? Io loha ohatra ny asa rehetra e. Rehefa tena hifotorana sy tena hoe hidirana lalina sy homena asina dia mavelona. Fa rehefa atao hoe fanalana azy, efa atao hoe fiainam-pianana kelitsiny ilay izy dia tsy mandeha. Fa raha ampiko an'izay a, eto Madagasikara, eto an-tanindrazantsika, somary mbola sarotsarotra ny resaka mivelona amina sarimihetsika. Ny antony dia zao a, tsy mbola misy drafitra tena hoe mafe tsara an'le pirata e, izay ny tena marina. Izany hoe piratage zany, ireny ve hoe tsy tokony hoe ho tombony ho anareo ihany koa fa ny olona mahalala anareo e? Raha resaka fampahalalana, visibilité dia manaiky a, fa ny resaka fivelomana dia tena tsy manaiky. Satria vao mivoaka ny filmanao androany a, dia efa feno. Izany hoe nareo saminareo ane izany mamoaka an'le rush e, dia samy manao an'le izy rehefa, satria raha filma mbola nalefa en salle dia capture en salle ny tokony ho hitan'ny olona any an-tranony any raha mbola tsy mivoaka tamin'ny hoe CD sy ny tarino an'ny olona rehetra. Izany hoe nareo saminareo anatin'le maison de production ane izany no mifanimby. Ohatran'izao le izy tantarao anary raha projection le izy loha mbola tsy dia atahorana loatra. Izay aloha zany ny fomba hitany miady amin'ity victoire ity. Fa le tiako resahana amin'ny resaka piraty a, mamoaka CD ohatra na mamoaka amin'ny USB. Ny USB zay olona mamerina vola mamelona anay ireny mpanao USB ireny. Fa misy a manao pirata, izany hoe 10,000 ariary ariny a dia anaovan'ny piraty a amina 10,000 CD. De maty anao? De maty. Fa rehefa alefa io film io zao ohatra de hotsifanay amin'ny otrinina? Ny fanjifana anazy io aloha zay mbola mety any amin'ny roa taona mahery any a. Izany hoe mbola projection salle daholo pendant deux ans zany. Tety amin'ny Madagasikara. Raha manamarika kely zay efa nazahoana réservation aloha amin'izao a, dia efa misy any Morondava, Majunga, Tamatavy, Morondava, eo Antananarivo. Izany hoe tena izahana tety amin'ny Madagasikara aloha ilay izy. Izay vao avoaka anatina CD. Ka izay ve tsy efa mahavita an'ilay post production sy ny nandritra ny tournage ray manontolo, izay hoe projection pendant deux ans izay? Tokony avita ary tokony mbola isy tombony ho an'ny trano famokarana ary raha mandeha araka ny tokony ho izy ilay izy. Fena mety tsy hampandeha anazy araka ny tokony ho izy? Tsy satria maketinao ny hiodikodina araka ny rehetra any dia tsy hay zavatra mety isy eo sy angatana irary amin'Andriamanitra hoe mba tsy isy loha ny sampana. Ao anatin'izay rehetrarehetra izay aorianany ity ary e, inona no eritreretinao hofikarina indray mbola ionona ao anatin'ny resaka tantara? Izay mantsiny efa ndresantsika taria lotaria ilay hoe azo ampivadiana tanteraka ny resaka horonantsary sy ny tantara ary ny fizahantany. Mbola irona tanteraka ao anatin'izay fampahalalana ny tantara izay ve ianao amin'ny filma eritreretinao avokatra aorianao? Raha ny faniriko a sy ny tiako a dia mbola anao zavatra ohatran'izao ihany. Fa miankina amin'ny lehibe atsika atao amin'ny vonin'ny katolika moa izany. Satria andeha io film io dia hitan'ny lehibe rehetra rehetra. Dia mety eo izy, mety hoe tombo ny fatokisana sa hoe ena ny fatokisana anay. Izay sanina moa izany hoe hiamafy ny fatokisana anay a, dia mitohy zavatra ohatr'izao ihany raha faniriana. Fa aminao mety nefa ilay izy hoe aloha manao zavatra ohatra noho ihany sady tiako ilay izy no mety. Aminao ary inona ny tombony indray ho anay mpijery rehefa hijery an'io film io izay? Ny tena tombony a, satria raha zavatra tsisy tombony ho anahy izao ohatra dia izaho tsy hijery an'iny mihitsy. Tena marina be izay. Ny tombony amin'ity film ity a, dia le toe mpiaina fitondratena ny aina amin'ny victoire mihitsiny. Ilay toetra tsara natonga anazy olo tsambatra no voiziny atao izay tena toetra fankantahaka. Fankantahaka le hoe izy nampijaliany mivadiny dia niatra tao anatin'ilay tokantrano sa fankantahaka ohatra ny ao any? Anisan'ny zavatra tsara izany
hoe ninoninona zavatra ny aina atao a de nytazominao nyfoady mariazy le tsy nytazominao nefa le izy fa nanahy tsy nytazomo satria za tsy victoire zay na ozy zay na olo tsambatra anazy fa raha voatazoko zay a de mety lasa olo tsambatra ihany koa fa zivazy raha indalana satria fantatrinareo efa ndresantsika tatato fandarana ihany ko zay mombamomba anazy satokantranon'izay a de marina zay voalazan'izay satria anisan'ny tena nandefitra atao anatin'izay resaka tokantranon'izay a Victoire Soamanarivo ary nezaka nitondra ny finoana ho an'ny vadin'izay radrika atao anatin'ny fiainany tontolo androm-piainany mihitsy aza de mankasitraka anao sahaty nanaiky vahiny tato anatao fandarana de ataonay ihany ko fa nafinaritra anao angamba ny hoe ny rahantsika sy fampiresaka atao anatin'izay raha misy zavatra tsy voalazako na tsy voatantarako a atao anatin'izay de fotoanany a itenenanao azy zao ya de tena faly a nanaiky andrainay anareo a nanaiky anampy ampafantatra an'ity tantara ity tena zava-dehibe loatra ho an'ny trano famokarana manko zavatra ohatran'izao de tena isaoranay be debe be debe anareo a de isaorana ihany koa nareo a mpijery zay naharitra ny jely loatra eto a avatra farany ity a ho an'ny rehetrarehetra zay mamaly anaty pazy rehetrarehetra andefasanainty a sy ny pazy zay mangataka andefan'la izy a zay raha manasoasoa ny Victoire Soamanarivo a tsy hoe kory a ratsy ny anareo fa ny antsika mety zavatra tsy to fotsiny la finoana sy arahana sy ny zavatra ekeniny saina de samia manatsara samia manasoany azy fa mahavonjy azy zay nony zay mankasitraka ny mampionina nanaiky ivahiny tato anatao fandarana de mirary ny sosiny tsara indrindra ho anao a soloky teny eto ny lehibe anay sy ny ekipa rehetrarehetra amin'ny kolo TVFM amin'izay fisaorana anao a izay mankasitraka afatra mankasitraka ny teknisiana rehetrarehetra da in'andriamanitra daholy Roapolotony zany tatary zany zany hoe roapolotony izy amin'izao matoko ny fahendrenana ananao sady anao no any tetakonako reny anatra natatapoko anao reny tadio tsara matokinao reniny fa tsy toko raraka tamby ao anatra ao anao zay faraheri koa neny nafotana ty fiainam-pianaka fitsiko ty sady raha mbola velany aiko a de tsy fonatonatoko ny fanantenana fa tsy maintsy hiverina mieritra amintsika indray ny fiainana ty mba nysarina rehefa voatahirika mety manaraka anay Fanery, ndandry tsy sakafo. Hey, ny tokoa. Etrano sanatra. Etrano sanatra. Sady misy sakafo atao amin'ny papasy moa ty. Fanery, tsy maintsy ho resahanay ihany a. Tena tantara marina rehetra. Zany koa tsy atao mpivaninina eo amintsika. Okay. Efa be zay zavatra iainiko taminareo zay ary betsaka koa zay efa mpanantenana pokaty nataonareo anazay zao za rery tsy manana nadana raha vavy avaka hitantarako zay zavatra mahazo a inakaina ataony mpandiny aty ampitoeram-piasana aty mpandiza iny ny voakiniko
Roméo ve. Juliette ndray ve. Namo maka kalam san. Faka tinga se. Sukaf tsara wa yo mas yo. Aza mini tsam. Bandike lotra ndreny. Sere. Ina ve tsombolana am bofon maka kote. On a tout quoi? Manon? Awan elle non? Ouais t'as donc tout pour changer sa face. Ouais t'as il était fanga il t'a l'âme suppose qu'il soit pas salé. Ouais il rentre dans ses matins. Izy mitaganareo. Naona to nany narako. Avy any ambanivohitra lavitra be avy any dia saika mba hitady asa taminareo raha mba misy. Ah, mandrosoary hatrany aloha resaka Rasia. Fa i Ramsia tonga dia za chefleri raha vaovora eo izy a. Mieritreritra koa hoe maninona raha avoaka ny ponzy vadiny dia amin'izay milamintsika. Matahotra mantsy fa sao dia androdana ny fiainantsika ny filibana amin'ny arinany hafa. Miala any e, tiako hoe voagaiky. Misy anao tsony mantsy eo raha tonga eo jaona. Zay fa lasa fa tsy esoroandoha anao zany eritreritra mamoha faty zany. Mahazonao ambara aminahy ve momba n'ity zavatra ity? Efa teneniko foana lafa sefo ao fa tsy anao ianao zany. Dia ty le sarotra teneny mihitsy. Voray sefo a? Mba ambarao aminara ka momba n'ity azafady a. Sefo mba efa elabiangeny tato e. Mba zay ahay fa tsy zany lezalezay lasaka zay mandeha. Ary raha momba n'ity ndraiky ty lao fantatra a. Tantara lava be efa tany amin'ny ray soa arivo tany. Teo ihany aloha ny azo ambarany lava secret de famille ty. Ie, mbola tonga tafandarana confession hatrany ianao eto amin'ny Cool TV hatrany no anarahanao an'izany a ireto no acteur principal atao anatin'izay film Victoire Rasoamanarivo izay. Izy no Victoire, izy ratrika vadiny a atao anatin'izay a aoronatsary izay. Nanahoana no fandraisanareo mianadaha an'ilay hoe nareo ny lalao an'ilay film, nareo no acteur voalohany ao anatin'izay film Victoire izay. Izy ny teny vavy alohan'lahy e, ndao e. Andora tika. Efaso. Vola ianao aloha hoe izy film Victoire Rasoamanarivo a ho atao dia tena isan'ny nanana fahavononana tamin'izay zany ny tenako. Dia fa le hoe inona le rôle ho raisina zany no mbola tsy fantatra tamin'izay. Fa rehefa tonga amin'izay fotoana itenenany hoe radrika le atao a, eo amin'izay zany ianao vao hoe tady anany sarotra izy zany a. Voalohany indrindra aloha le toetra an'le hoe radrika zany somary tena hoe tonga dia hoe ataon'ny vahoaka malagasy mamainga amby za ty satria masika le olona, ratsy toetra le olona, mpamony vady le olona, mpijangajanga ikoizana le olona. Dia izay zany voalohany indrindra zany aloha no natahorana tamin'izy. Fa amma hoe mpilalao horonantsara dia tsy maintsy miezaka ianao zany a hamoaka an'izay araka ny tokony izy sy araka ny ilan'ny prody azy a, dia natao le izy. Ary ny Victoire? Ohatr'izay ihany koa. Vao nahiny fotsiny koa hoe misy film Victoire Rasoamanarivo atao a, dia efa tao an-tsaiko any mba te handray anjara. Dia rehefa nahafantatra indray hoe Victoire le rôle ho atao. Lalaovina. Za aloha tamin'ny voalohany salasala sady tsy nanaiky. Dia da hoe sao dia misy olo ka fa afa hitanareo hoe afaka isolo ana. Fa dia ana zavatra mipoitra kely fotsiny ary hoe dia efa mahafa-po anahy. Dia avy eo moa zareo ny teny hoe vitanao io a, dia mandinika kely indray dia ie.
Ohatrana hoana ny fahitanareo an'ilay film rehefa nylalaovinareo tanteraka le izy. Rehefa nylalaovina le film dia tena niaina tao anatiny a, ary eo natsapa ihany koa le toe-panahy hananan'ny Victoire. Dia tena naza milalao azy ary somary voadona kely any nanaiky hoe hay nisy olo loatra zany teto amin'ity Madagasikara atsika ity. Ary ianao tamin'ny nanao an'iny lalao iny hoe nylalao an'ilay hoe Victoire Somanarivo, ohatrany ahoana ny ainanao an'izay nandritra n'izay fotoan'izay? Mora ihany ve no nylalao an'ilay Victoire sa ny zavatra nanasarotra andry tena ny elanela? Tena sarotra ny mafy be dia be zany le zavatra ny ainana, ohatrany hoe mafy. Tena hoe to dia ndehana zah kosa raha atao andro izao dia lasa. Ye, tena tsy izay nitao tsaiko hoe tena mafy le Victoire zara. Raha tsaiko hoe firy andro teo nanao an'ilay ohatrany hoe le voafelaka le mianjera sy aninareny farany aho tena nyteny hoe mba oka kosa aloha zay. Nefa tena hoe tanatina telo andro angamba no nanaovana ny sesan'le hoe tao an-trano sy ny sisa. Dia tena nazara miaina an'ilay izy ohatrany hoe ohatrany hoe voalatsalatsa sy ohatrany hoe voailika foana zany. Dia tena ohatrany hoe manohana foko fa izy nefa niaritra an'izay nandritra ny firy taona, dia tena hoe mafy le Victoire. Tena mafy izy. Ialana tsiny ho anareo any an-tokantrano any raha manaraka anay nareo ka mahita olona somary vezivezy, satria dia ty Ankalamanjana ary ty toerana ity dia toerana anisan'ireo toerana fadadaza sy toeram-pitsangatsanganana ary tsara ho tsidihana ihany koa itya ety andohaly ity, ka rariny dia rariny raha misy olona sendra hita anareo any aorinanay any a, dia ialana tsiny aminareo tsirairay avy any an-tokantrano any. Andeha hiverina kely isika ao anatin'izay hoe ohatrany ahoana indray fahitanareo amin'ny mampionina re, satria izy a anisan'ireo namokatra n'ilay horonantsary a no sady a nanao ny réalisation. Ohatrany ahoana zah miara-miasa taminazy zany? Ye, zah moa vao tamin'ny volana mars teo no nafantatra anazy a. Dia fahitako anazy vao voalohany nahita anazy a, dia izy aloha tena tonga dia olona mitsikitsiky, tsara fandraisana be, olona tsy fantany a, tonga teny amin'ny kasiny a, fa tsara fandraisana be izy ary tena tsy nanavakavaka tamin'ny ankizy zay aloha voalohany. Dia izy koa olona manam-pinoana be fahitako anazy ary tena manetry tena be. Fijerindratrika lasa tsy haiko aloha ny anaranareo fa dia izay ny fandratra fotsiny, dia tsy mainty izay ny anononako anareo eto. Efa tsy mainty izay koa aloha ntsolo ny olona anay zao rehefa kelikely eo ny andeha matomam-pionina mitovy amin'ny Victoire ihany. Nafinaritra mihitsy ny fionana taminazy, satria za aloha efa nahita anazy nylalao horonantsary talohan'ity nanaovana an'ity filma Victoire Somanarivo ity. Fa rehefa mifankahita izay a castine, dia efa nisokatra izy, mbola tsy hoe efa mbola tsy voaray a, dia efa manomboka efa hoe miresaka ao tsara ve ramose a ohatr'izay zany. Dia efa ohatran'izay nandraisana anao zany, dia efa hita hoe kalma koa zany ianao fa tsy hoe mbola hoe mitaitaina na sala amin'izany. Olona azo iarahana miasa tsara zany izy. Izay indrindra azo irasana iarahana miasa tsara. Porofony zany mandritra ny tournage, mandritra ny le fanomanana ny filma rehetrarehetra io a, dia mivelatra izy zany, misokatra izy a amin'ny fanehokevitra miaino anao izy a, dia mandanjalanja izy a, zay hitany fa azo raisina dia raisiny, zay hitany fa hoe azo amboarina ohatran'izao a dia arahany arak'izay le izy. Zany hoe misy zavatra mbola nikitianareo kely zany tao anatin'le film ve? Tsy hoe nisy zavatra nikitiana amin'ny film, fa ohatra zao ny eo mpanaovana tournage ohatra zany, dia ohatrany hoe misy hoe pôzy na fomba fiteny le zavatra nionao azy zany no misy zavatra hoe mety hoe raha ohatran'izao, dia anjarany amin'izay zany no mandanjalanja la izy, fa tsapanao aty aminao zany fa hoe miaino anao izy. Tenikely avy aminareo ary ho an'ireo olona rehetrarehetra mpijery indrindrandrindra ho an'ny mampionina amin'izay resaka asa fandorana sarimihetsika izay. Afatra ho an'ny mampionina dia mirarosoa be dia be ho anazy, satria efa hita le zavatra tsara navoakany
de mino fa tsy janana amizao fa iroborobo hatranetrany a izy amin'ny sehatry ny orona tsarometrika malagasy io a de maleo va malasany ianao andriamatompo zay angamba je afatra ho an'ny mampiona rary lanto voalohany angamba dia mankasitraka be dia be anao amin'ilay finiavana nananao a sy ny fizaranao ny talentanao dia mirary anao a vita n'izay mbola eritreretinao rehetrarehetra ary zavona foana ary manasa antsika rehetrarehetra namana sy mpanaraka ny fandaharana ho antsika malagasy andao sika ifanohana eto amin'ity resaka sarimihetsika malagasy ity ifanandratra sika mankasitraka antenaiko fa ampy nalalanareo any mampionona zahay a namokatra sy namolavola any film Victoire Somanarivo iny a ny teto amin'ny fandaharana confession amin'iray volana tahaka izao dia miverina eto ihany sika atao anatin'ny vata fahitalavitry ny kolo a ezahana ampahalalana anao olom-baovao indray ao anatin'ny tontolon'ny kanto na ao anatin'ny tontolo hafa mihitsy aza dia hoe zahanay ampahalalana anao ampafantarina anao ary hoe zahantsika ihany ko no ezaka hitady andreo olona mbola tsy haitsika nefa tsy dia hitanareo matetika atao anatin'ity fandaharana ity ny anio aloha zany dia tapitra teo fandaharana ary manome fotoananao amin'izay ray volana izay azadinoina no mijery an'izay filma Victoire Somanarivo izay satria ampitombo ny aim-panahinao zany ao anatin'ny finoana tanteraka miraro sosiny tsara indrindra ombany ny hafaliana sy fiadanana ho antsika tsirairay avy.